Androany ny trano be Andriamanina andrefana ho ankadirano mananjary nanome tsodrano ny fety izay tanterana araky amin'ny 30 oktobra izao ao mananjary ny ampanjaka nanitana ny mponina ny ampanjaka mba tsy andray ny vaovao tsy marina mahakasika ny tsy fankasitrana ny fahazoan'ny faritra 30. Fa voasazy avokoa ireo tsy nanao arivava orona tao anatin'ny fiara fitateram-bahoaka sy fiaran'olontsotra ahitana ny hetsiky ny polisim-pirenena avokoa ny boribory tanivalo teto andrenivohitra fanadiovana zaridaina manoloana ny lapan'ny antemeran-dolana sazy ho an'ny tsy mpanara-dalàna teo anosy sy ny manodidina. Manitra ny araba tokolasy tompoko vavy manasantsika mpanajana araka ny fampiralam-baovao hatramin'ny farany amin'izao alina izao. Miaraba tompoko kilasy tompoko vavy indretondrary ny etapany faharoa amin'ireo lohateny vaovao. Nahitana trangana COVID-19 miisa efatra hatramin'ny sokafany sisintany fiandohan'ny volana teo tao nosy be raha nitatitry ny ofisin'ny fizahantany any an-toerana. Efa sitrana ireo olona roa tratra saingy mbola manaraka fitsaboana kosa ireo roa ambiny raha ny vaovao avy any an-toerana. Fa tsy mbola nisy lahadinika tapaka hatramin'izao teo anivon'ny antenimeran-doholana momba ny lalàna Olaninina amin'izao fivoriana ara-potoana izao tsy mbola tonga eto Antananarivo avokoa any ankabeazan'ireo olona ka tsy hahafahana manapaka ny lahadinika misy amin'izy ireo no mbola tsy nahazo ny saran-dalana ankanesana tsy andrenivohitra akory. Zanjarantsika ny fampalalam-baovao ary dia notokanana androany ny tranobe nandriamanina andrefana ao ankadirano mananjary. Nanome tsodrano ny fety izay tanterana ndraiky amin'ny 30 oktobra izao manjary ny mampanjaka ary manentana ny mponina ny mananjary ny ampanjaka mba tsy handray ny vaovao tsy marina mahakasika ny tsy fankasitrahana ny fahazoany faritra fahatelo amin'ny 20+ mananjary. Nitokanana androany ny tranobe andramanandrefana eto ankadirano mananjary. Nanome tsodrano an'ny filotan'ny jeneraly TV+ Madagasikara andriamatoa Nicolas Rabemananjara ny ampanjaka ny amin'ny filatsahan'ny loholona. Tonga nanatrika izany fitokanana izany ihany koa ny solombavam-bahoaka voafidy teto an-toerana andrianandrasana Norbert. Marina moa fa omalina efa nanolotra tsodrano ho amin'ny fahavitan'ity trano be ity ny ekipa notarian'ny filotan'ny jeneraly TV+ Madagasikara. Ny andro androany dia ny alarobe dia natokany ato amin'ny trano be andramanandrefana idirana ity ilapandrazana ity ity sy de trano hoe nireparena akory na ny rehabilitena fa trano namboarina navoazina tanteraka zany izy io fa sisy hoe natao réparation zahay natonga anazy mentsy hotokana nambarana fomba ohatran'izao zahay nisy itovizany amin'ny trano sena sirairay ka sy mentsy asena voninahitra amin'izany favitany lapanirazana izany a satria lapa masina tokoatra izy io. Miaso anao zagnahary roroka anao afarafara vola fosy ny sofako anao dia izao araky ny teninao a na misy zavatra amboarina asovy aho satria zaho nagnano zavatra rehetra kanefa nomeko fagnahy dia nareo olombelona. Ny gn'asovako anao dia izao na vita io trano io aho koa am'izany a tsy maintsy atao filazananao meloa satria fahavitana samy zany dia avy taminao ny navitananio na dehibe menmenompony zanaka manjafa hoe agnano trano kanefa raha sotranao avy taminao a de tsy tanteraka zany koa am'izany araka andro alarobia masina ihany tanteraka izy io vita ka de idira ny tragno ma manapaka ny mpagnatra amin'ny any zay eto maty araka zateny zany misy raha mandreny lehibe eto kasa
Tao anatin fandraisam-pitenenana na izay nataon'ity mpanjaka ny tranobe Andramanandrefana ity dia nanamafy ny fanambaran'ny filoham-pirenena Andry Nirina Rajoelina izy ny amin'ny fanomezana ny faritra Vatovavy. Manentana ny mpony mananjary ihany koa izy mba tsy handray sio miresaka sy tsao ho fanakanana izany. Aoka ho izy mba haneho firaisan-kina sy fankasitrahana mandritra ny fety ho fisaorana ny filoham-pirenena amin'ny fanomezan'ny faritra 20 dia Vatovavy. Izay ho ataony faraky amin'ny 30 ny volana oktobra ho avy izao. Ivereto andrenivohitra kosa isika mahery ny 300 ireo voasazy sy nanaja ny fepetra amin'ny fampiasaina ny arovava orona ka nosamborona sy nasaina nanao asa ho an'ny tombontsoan'ny daolobe androany hatramin'ny raikambinifolosasany maraina. Voasazy avokoa ireo tsy manao arovava orona ao anatin'ny fiara fitateram-bahoaka sy fiaran'olon-tsotra araka ny fanazavana nahitana ny hetsiky ny polisim-pirenena avokoa ny boriboritany valo teto andrenivohitra fanadiovana zaridaina nanoloanany lapany antenimerandolona nosazy ho an'ny teo anosy sy ny manodidina. Fitiavana donihy ivrazata Eto anosy, manoloana ny lapany antemerandola no miantsona ireo polisy manao ny fanaraha-maso ireo tsy manaja ny fampiasana ny arovava orona eto andrenivohitra. Araka izany, ajanon'ny polisy avy hatrany ireo fiara ahitana olona tsy manao vava orona toy ny fiara fitateram-bahoaka. Mihatra ny fanasaziana miendrika asa ho an'ny tombontsoan'ny daolobe. Nadio sy ny lamina araka izany, ny zaridaina nanosy no diovin'ireo tsy nanara-dalàna. Miaiky ihany koa ireo tsy nanao arovava fa tsy mety ny fihetsika tsy fanajana ny fihetsika sakana amin'ny COVID-19 ka isan'izany ny fitondrana hatrany ny arovava orona. Niasa tamin'ny telefona aho dia nilatsaka ambany fotsiny le kasibosy. Ahoana ny fahitanao an'ilay hoe saziana ny olona tsy manao kasibosy? Ny fahitako anazy zany tena tsy miendrika mihitsiny taleo satria tsy manaja ny fahasalamana. Manaiky fa tsy mety. Efa manomboka ny fiandohan'ny herinandro teo ny fanaraha-maso ny fampiasana ny arovava orona eto andrenivohitra. Misy hatrany ireo tsy manaja izany ka voasazy. Anjatony ireo tratra tsy nanaja ny fanaovana arovava orona ho any androany fotsiny ny tapany maraina teo. Vavasy korakorakely ny fanaovan'ny olom-pirenena ny arovava orona.
tena andray ny fepetra manokana ny mpitandro ny filaminana nanao hetsika dia raha amin'izao tsika miresaka izao a ny andro hoany fotsiny dia manodidina ny eo amin'ny telo amin'ny telopolo sy telonjato zany zao ny vokatra azon'ny polisy pirenena izay manatanteraka asa imbonana fanadiovana tsy mananao arivava orina ireo tompoko iraha mahalala sy raha mahita tokoa fa ao anatin'ny fiara fitateram-bahoaka dia mbola voapetraka ary vao marina hatrany fa tsy maintsy manao arivava orina ny olona rehetra mitaingina anireny fiara fitateram-bahoaka ireny tsy nanao arivava orina no nahatonga an'ilay mpitandro ny filaminana namoaka avy hatrany an'ilay olona teo a izay rahantsika nahita teo a dia manatanteraka asa ihany koa izy ankehitriny. Tsy misy ambony lalàna ka miatra ny fanasaziana na ho an'ireo tsy manao vavahorina ao anatin'ny fiara fitateram-bahoaka na ho an'ireo anaty fiaran'olontsotra araka ny fanazavana. Ny lalàna natao ho an'ny rehetra, izany hoe rehefa natao ho an'ny rehetra na olontsotra na fiaratsotra na fiara fitateram-bahoaka na moto n'iza n'iza olom-pirenena rehetra dia voakasiky ny fanaovana ary vavahorina avokoa fa tsy misy exception izay. Boribory tany valo eto andrenivohitra no nanaovana ny hetsika androany. Fa niakatra manodidina ny 50 ariary isaky ny kapoaka ny vidin'ny karazam-bary rehetra amin'izao raha nambarana ireo mpivarotra atsinjarany. Samy nahitana io fiakaran'io avokoa na ny vary vokarina eto an-toerana na ny vary afarana avy any ivelany ho hiatrany ireo mpivarotra manodidina ny 100 ariary eo eo avokoa ny kapoaka ny vary amin'izao raha toa ka 50 sy 500 ariary izany herinandro vitsilasa izay misy ny tahirim-bary saingy ny eny amin'ny mpivarotra ambogadiny mihitsy no mampiakatra hoe ny mpivarotra tsinjarany manampotraka ihany keo nefa ny vanim-potoana maintsy hoahatra hiainana amin'izao fotoana izao fa tadidiny antrararasoa eo amin'ny sary ny omegara ny fotoana. Tao anatin'ny tapa-bolana no nanomboka niakatra ny vidim-bary eto andrenivohitra sy ny manodidina raha nambara ny mpivarotra antsinjarany. Tsy fantatra mazava loatra eto ny antony izy ireo fa mihatra manomboka eny amin'ny mpivarotra amongadiny ny fiovam-bidy manodidina ny 50 ariary isaky ny kapoaka eo ny fiakaran'ny vidim-vary. Vidim-bary zany tonga dia raha mahita izao miakatra ilay vidim-bary teo aloha izay izy 50 sy 500 ny kapoaka dia izao ianjato makolika io vary gasy koa mitovitovy an'izay ihany lasa niakatra 50 na ary zato eo taloha zao izy a 50 sy 500 zao zao izy eninjato io raha amintsika mahita io. Samy voankasiky ny fiakarana na ny vary afarana avy any ivelany na ireo voakariny eto toerany. Nenay aloha ilay nanosy be a miakatra ny zao nitanay dia mbo maka kely ary folo isaky ny kapoaka io zay na roapolo isaky ny kapoaka na anay a ilana an'ilay friesy ilay mbo anina kely zany fa zay zany raha dinihana zao tsy maka mihitsy n'izay fa zao tany hoe asa fanasaona zany ilay vary zany zao satria teo koa tsika nitsaky ilay confinement teo a dia zay rehefa manao lao zay dia tsy mahalao satria mivarotra betsaka fa ny zavatra ataonay fotsiny a rehefany hoe mahazo ary folo isaky ny kapoaka dia efa zay. Any amin'ny faran'ny volana desambra na janoary any izay fiakaran'ny vary aloha indray vao mety hidina ny vidim-bary saingy mbola miankina amin'ny hatsarany ny vokatra izany hoy hatran'ireo mpivarotra. Eo amin'izay lafi vaovao izay hatrany tsy maintsy isy ny fiakarany vidin'ireo entana afarana avy any ivelany afaka volana vitsivitsy noho ny fiakarany isantany vola vahiry no hoarina amin'ny ariary hoy ireo mpanafatra entana. Any amin'ny volana desambra any no tsy maintsy isy ny fampiakarana ny vidin'ireo entana nafarana avy any ivelany noho ny fiainan'ny sandany ariary hoy ireo mpanafatra entana noho ny fikatonany sisy tany ny tsifisihan'ny fifamezivezena eo amin'ny firenena any ivelany ary ny fanajanonana ny fizantany no isan'ny tena mahatonga ny ity fiainan'ny sandany ariary ity hoy ny mpahitoekarena narindra tiana sy fetra andriamananjara. Efa mambolana vitsivitsy izao no tsikaritra fa misy ny fiainan'ny sandany ariary manoloana n'ireo vola vahiny. Misy fetraka ny vantana vetrany eo amin'ny toekarena nefa izany hoy ny mpahitoekarena. Ireo mpandrara sy mpanafatretana avy any ivelany ihany koa no tena mizaka n'ity fiakaran'ny sandany vola vahiny ity hoy izy ireo. Tsy maintsy hampiakatra ny vidin'ny entan'ireo mpivarotra any amin'ny volana desambra any raha toa ka mbola mitohy ity fiakaran'ny sandany euro sy ny dolara ity raha ny fanazavana. Raha hoa tena raha hoe arrivage aloha zany a tena tsy possible vao tsy mampiakatra satria tena efa tena trop be ilay izy fa mety hoe raha ohatra ka hoe mbola nisy entana zany zay hitanay taty aloha amin'izao fotoana izao ka tsy lany a dia mety hoe hanaovanay promotion iny dia iny mba mety hoe ahafahana mba fandanja an'ilay vidiny entana zany ho an'ny mpanjifa fa raha arrivage tonga zany aloha tena tsy possible satria tena niakatra eo ataontsika hoe eo amin'ny deux fois kely latsaka angamba ny vidin'ilay izy a raha ny vidiny entana any ivelany aloha zany tsy niakatra fa noho ilay korona tonga anazy lasa miakatra sy ny famoa
manana anazy a sy ny freany a dia izay izany no tena tsy maintsy jerenay fa amin'izao aloha izany a naniakatra ary ilay cour fa ny vidinentana aty aminay a tena amin'izanay hoe tsy miakatra mihitsiny izay moa izany somary mahagagaga kely ihany mety hoe an'olona sasany efa maninona ny entana ao aminay a no tsy miakatra satria ilay entana izay efa nafarana tamin'izy a efa ataontsika hoe 3 mois 4 mois passé tany izany a no tonga amin'izao fotoana izao noho ny fikatonany sisy tany ny tsy fisian'ny fifamezivezena eo amin'ireo firenena avy ivelany ary ny fanajanonana ny fizahantany no isan'ny tena mahatonga nyity fiainan'ny sandany arerity hoy kosa ny pahitoekarena izany hoe normal aloha izany izao ny fisian'ny fiainan'ny ariary izany par rapport an'ireo e satria normal izany satria noho ny amin'izao fotoana moa ilay tourisme izany izao tsy mandeha dia ireny izany izao zéro zéro daholo izany contribution andreny amin'ny ekonomia en terme na PIB dia eo ihany koa izany a ny anankiray koa ny resaka fifanakalozana ny import export dia ny exportation satria ny mihidy ny territoire izany izao amin'izao fotoana marina fa mandeha ny entana fa rehefa tsy mivezivezy ny olona dia mazava ho azy a vao misy entrave amin'ny liberté ny olona libre circulation dia misy entrave koa izany amin'ny libre circulation ny marchandise dia normal be izany fidinan'ireo ny fidinan'ny ariary par rapport an'ireo sy par rapport amin'ny dollar mahatratra 70,000 ariary ny euro ary 8,700 ariary ny dollar raha ny sandam-bola ho an'ny androany Vao ny fahasalamana kosa dia nahitana hatrangana COVID-19 misa 4 hatramin'ny sokafan'ny sisy tany ny fiandohan'ny volana teo tao nosy be raha nitatitry ny ofisin'ny fizahantany any an-toerana. Efa sitrana ireo olona roa tratra saingy mbola manaraka fitsapoana kosa ireo olona roa ambiny fiarahany vaovao avy any an-toerana misy fiatraikany eo amin'ny isan'ny mpizahantany tonga any an-toerana kosa ny fanasivarana ireo mpizahantany tonga eto Madagasikara noho ny fianakiny aretina COVID-19 ao Eropa amafisina hatrany ny fipetra ara-pahasalamana rany fanazavana nentin'ny hetaly hatrany sibelarany mazava rivo randrena ritsona Efa manomboka miverina miarina tsikelikely ireo mpisehatra amin'ny fizahantany ao Nosy Be noho ny fisokafan'ny sisy tany nanomboka tamin'ny volana oktobra teo mandina ny 20 hatramin'ny 30 isanjato ny tapa fenoana ireo hôtely na izany aza mbola nahitana hatrangana COVID-19 avy any ivelany tamin'ireo mpizahantany tonga tao hatramin'ny fiandohan'ny volana miisa 4 izy ireo ka ny 2 no mbola manaraka fitsaboana efa any amin'ny centre zareo manaraka ny savoana zareo zany hoe 48 heures d'arrivée normalement tokony hoe mijanona anatiny hôtel sy boka ao raha tsy mahazo ny résultat ny test mahazo résultat ny test raha ohatra ka négatif ny test afaka manohy ny activité rehetrarehetra fa sanatria hoe positif tonga dia tsy maintsy récupérena izy tsy maintsy placena amin'ny centre de traitement et libertanamy portée zao nanomboka tamin'ny 1er octobre hatramin'izao izany hoe 4 cas importé ny roa izany efa sitra nasomba tsara dia zao manaraka traitement Misy fiatraikany amin'ny isan'ny mpizahantany tonga ao Nosy Be kosa ny fanasivananireo mpizahantany tonga eto Madagasikara noho ny fianakin'ny COVID-19 any Eropa hatramin'ny sabotsy teo efa nihena ho 50 ireo mpandeha tao anatin'ny fiaramanidina raha toa ka efa natratra 1,000 izany teo aloha na izany aza efa mahay maro ny mpizahantany malagasy tonga ao Nosy Be manao fialantsasatra vokany fisian'ireo voyage organise andrasana hitombo izy ireo aorian ny fanadina bakalorea mba hanarenana ny sehatry ny fizahantany ao Nosy Be resorina tamin'ny toerany sy fokotana mpanotokana mborotany fahadimy sy ny lefiny sinoho ny fanotokodinana vatsitsiny sotosika famenina ao sosialy mbahoaka hoy ny sonomamoaka ny borobortany fahadimy fitarana maro no voaray mahakasika ny fanodikodinana vatsitsinjo sy tosika fameno ary sosialim-bahoaka ho ny sonoavam-bahoaka ny boriborotany fahadimy mpianaka ireto sefy fokontany sy ny lefiny ireto ary nataon'izy ireo kitrano hatramo ny fizarana ny fanampiana ara-tsosialy ho ny fanazavany nambaran'ny sonoavam-bahoaka ny boriborotany fahadimy famitarika andian'olona manakorotana amin'izao fotoana izao io sefy fokontany sy ny lefiny io ka miano sy ny vahoaka izy ireo mba tsy ho voarebireby amin'izany mpitatra an'izay vaovao izay mikanandreo bolaza sy ary fidirako tomanana latsaka ny didy avy any amin'ny prefektura n'Antananarivo sy avy any amin'ny distrika milaza fa miala amin'ny toerany ny sefipokontany sy ny lefiny eo ampanotokana anatin'ny boriborotany fahadimy
ny fiendohanytehirina ny tiny no latsaka io didi io nambaran'ny solombavimboakany boribory tany fahadimy fa fanapaha-kevitra mety ny fanesorany io sefipokotany sy ny lefiny io nambarany fa marobe ny fitarainana voaray mikasika azy ireo teo amin'ny fizarana ny vatsitsinjo ny tosika famena ary ny sosialym-bahoaka nisy ny fanaraha-mason'ny tanterana arita fa tena nanodikodina ireo fanampiana ara-tsosialy izy ireo noraisina ny fanapaha-kevitra ka ny lefiny no nesorina aloha ary nesorina ihany ko avy eo ilay sefifokontany zanak'ilay sefifokontany ihany ilay lefiny izany hoe mpianaka izy ireo hoy ny solombavimoaka ny boribory tany fadimy mbola mitarika korotina indray nefa izy ireo amin'izao fotoana izao ka miantso ny eponina mba hotony sy tsy anaiky horebirebena izy ireo ny solombavimoaka ny boribory tany fadimy fa anisany maky fitarainana zany a to ampanotokana hoe zay tsy nahazo tsotsika famena zay tsy nahazo vatsitsinjo ny antsorona naranay zay angalana vola amin'izao zay nanaovana karne a avy eo le karne voatazona le karne mantsy voatonga tany amin'ny fizarana de hita hoe karne vaovao a de avy de tazonona fa zay zany a fotoana mpanjakana tsy tia anagatra olona lay tokotoko fa fanalana fotsiny kanefa no izy tarika fanakorotanana zao a de mba ilazana le mponina sasany zay mety voafitaka tsy hitikititra amin'io amin'io entin'io gangala io a fa mety hikatra ary mety voasazy miakaka aminy sefiboky tany iray sy ny lefiny iray tao anatin'ny boribory tany fadimianatra hoe tonony esorina tamin'ny toerany mikasika ny tsy falavirariny ny fizaranina ireo fanampiana ara-tsosialy hoy ny solombavimbahoaka nyity boribory tany ity toanany solombavam-bahoaka rehetra ny filohan'ny antenimiera-pirenena kristina razanamasoa manoloana ny filazana fa misy ny fikasana anongana azy hoy ny solombavam-bahoaka fetra rakotondrasoa androany amafisa fa samy tsy nitombona na ny feo miely fa misy mikasa anongana izy ary misy mikasa andrava ihany keo ny bromaritry ny antenimiera-pirenena nilaza ny solombavam-bahoaka iray fa amin'ny tima fa mankatohany kristina razanamasoa na ireo solombavam-bahoaka mampanohitra azy nambarany ity solombavam-bahoaka ity ihany keo fa efa nahare anarana hafa voatontonona ho te ho filohan'ny antenimiera-pirenena izy saingy mijanona ho tsao izany atreto fanazavana nondrongatra tao anatin'ny efatra amby roapolo ora ny resabe momba ny fikasana fandravana amin'ny bromahatry ny antenimiera-pirenena miaraka amin'ny fanongoanana ny filohan'ny kristina razanamasoa feo mihely tsy nisy ny aiko marina treto ho an'ny solombavim-bahoaka maleo tena laza izy fanandreresaka fa misy ny andehan'olona mikasanao fanangonana tsinia ho fanongoanana ny kristina razanamasoa tsy mbola nahita maso ny anton'ny fanangona tsonia sy ny isan'ny olona nanao sonia ary ireo olona nanao sy ny ity solomavim-bahoaka ity nylaza ny solomavim-bahoaka iray avy amin'ny tima fa mankatohan'ny kristina razanamasoa na ireo solomavim-bahoaka mpanohitra aza mahafeny asany matotra ary mianny hafa na ireo solomavim-bahoaka avy amin'ny mpanohitra aza kristina razanamasoa ka isan'ny antony mahatsara toerana sy ny fidianana bisiny maro azy hoy kosa ity solombavim-bahoaka ny filoa teo aloha mary karavaly manana ity nambaran'ity solombavim-bahoaka ity kosa fa efa nare anarana hafa voatonotonona ho teo filohan'ny antenimiera-pirenena izy sainga mijanona ho tsao zany atreto manamafy ny fanohanan'ny solombavim-bahoaka zato isanjato an'ny kristina razanamasoa ihany ko ny solombavim-bahoaka ird fetra rakotondrasoa anava ty amin'ny majorité parlementaire zany hoe ny maro anisy eo anivon'ny antenimera na ihany ko amin'ireo tsy miankina na ihany ko avy any amin'ny mpanohatra ny hoe fanesorana ny filohan'ny antenimera-pirenena na fanoloana ny birao maharitry ny antenimera-pirenena amin'izao fotoana izao ny arahantsika nafantatra fa ny nametrahana ny birao indrindra ny nametrahana ny filohan'ny antenimera-pirenena de nahazo fankatoavana zato isanjato tamin'ny solombavam-bahoaka rehetra tsy akehitriny zany ary tsy amin'izao fotoana izao no andeha iresaka an'izany hoe ndao ahongana ny filohan'ny antenimiera-pirenena eto a zany de milaza mihitsy amin'ny mahasolombavam-bahoaka ary mpikambana ao anatin'ilay maronisa amin'ny antenimiera-pirenena fa lainga tsao tsy misy na de indraim-bava aza ny resaka milaza fa anaisotra na anolo ny birao maharitry ny antenimiera-pirenena zay indrindra ny mahagaga hoe iza marina ny tena manana tombontsoa ary tsy ho resaka hoe fanesorana ny birao na ny filoa io rery no mandeha amin'izao fotoana izao a fa be dabe ny resaka atao mikasika ny antenimiera-pirenena fandotoana amin'ny akapobe ny ilay rafim-panjakana fandotoana ihany koa ny solombavam-bahoaka de manontany tena hoe iza marina ny manana tombontsoa amin'izay
mety ho fomba fiady politika ve satria anatina raharaha politika ny antenimiera-pirenena dia sehatra natao hanaovana politika eo ihany koa mbola fanontaniana hoe iza no manana intérêt amin'ny fanelezana tsao eny amin'ny antenimiran-dolona kosa indray tsy mbola nisy nadinika tapaka hatramin'izao teo anivin'ny antenimiran-dolona momba ny lana olaniana amin'izao fivoriana ara-potoana faharoa izao tsy mbola toka eto Antananarivo avokoa ny ankabiazan'ireo loholona ka sy ahafahana manapaka ny ladinika misy amin'izy ireo no mbola tsy nahazo ny saran-dalana ankanesana ty andrenivohitra kory nanamafy moa ny loholona olivier rakotovaza fa ezahina olaniana avokoa ireo lalàna vary mangatsika rehetra amin'izao efa fiafarany ny fotoam-piasana izao mitatran'izay vaovao izay sy velarandre mazava sy rifo randrenarjaona mbola tsy miroso araka ny tokony ho izy ny fivoriana ara-potoana eo anivon'ny antenimiran-dolona amin'izao maro amin'ireo loholona no tsy mbola tonga manarika izany satria voalaza fa tsy manana saran-dalana tsy mbola nisy araka izany ny lahadinika tapaka hatramin'izao teo anivon'ny antenimiran-dolona momba ny lalàna olaniana amin'izao fivoriana ara-potoana izao tena marina moa zany ty tsy mbola tonga eto daholo ny senater ny atony a dia satria ny frais ny atao an'azy iakarany mankaty Antananarivo zany a dia mbola tsy ampelatanana dia izay zany a mahatonga an'izay zavatra izay a mbola tsy feno zany a tsy mbola tonga eto daholo ny ankamaroanay rehetrahetra mbola any amin'ny toerana misy azy a miandry ny izay frais izay zany ny ana zany dia hoe efa nanome vola ihandry zareo a fa any amin'ny tokony tsy ametrahany azy na ametrahany an'la vola tsy azo mietsena zany amikatona sy gfp a tsisy ninina azy nay atao hoe zahana olaniana avokoa ny vary mangatsiaka rehetra teo amin'nyivin'ireo lalàna mbola tsy nylaniana anamafy any koa ny loholona olivier rakotovaza fa hijoro hatramin'ny farany ireo loholona izay mitaky ny fanjakana tan-dalàna zay ampanaramaso ny asan'ny gouvernementa zay tsy maintsy manaramaso ny asan'ny gouvernementa izay a ny asanay a dia ny ampandeha ny raharaham-pirenena tsy maintsy atao ry zay mampandeha azy ary eto tsy maintsy amafisinay a tsy maintsy miaro ny tanytan-dalàna sy ny fianjakana tsara tantany izahay ary zay nijorona hetra amin'izay ary mbola hijoroanay hetra amin'izao isy ny fivorian'ny brao maritra ny antenimiran-dolona ho amin'ny rahampitso raha nambarany loharanom-bavao hatrany vaovao ny isy fandriam-pahalemana kosa dia nirongatra izay tranga izay any amin'ny faritra simo andrefany hatramin'ny siany amehana ara-pahasalamana araka ny tatitry ny mpitandro ny filaminana ny fahaverezana asa na ny tsy fananana asa mihitsy any an-toerana no anisan'ny mampirongatra ny tsy fandriam-pahalemana indrindra fa ny alatrompo sy ny fanafihana amin'ny tapiadiana ao afisina noho izany sy ny ady amin'ny famotsiana ireo omby alatra sy ny fiparitahan'ny basy tsy ara-dalàna any an-toerana hitarina amin'ny ady amin'ny kolokoly ankeo ny hetsika ho atao hahafahana mitady ireo tompona ndraiky mpanjakana mandray anjara amin'ireo famotsiana omby alatra ireo raha ny fanazavan'ny tompona ndraikitra mampitina andremolola omegarany fotsoana kommuna maro ato amin'ny faritra atsimo andrefana no niara-ny fanafian-dahalo miaro alatrombo raha ny fanazavanina somary efa nahitana fianany izany saingy noho ny fahaverezana asy indrindra amin'ireo tanora niverina indray ny tsy fandriam-pahalemana mirona amin'ny asan-dahalo mantsy ireo tanora hafahana amin'nyvelon-tena araka ny tatratrany anisan'ny nanamafy izay ny tsy fisiny asa izay ny fisiny amehana ara-pahasalamana vokatry ny valana aretina covid-19 tafiditra ao anaty laharam-pahamehan'ny zandarimaria pirenena arak'izany ny ady amin'ny famotsiana ireo omby alatra anisan'ny paikady iray anafoanana miandalatra ny alatr'omby izay ahafahana miady ihany koa ireo dahalo ambony latabatra izay manampy amin'ny famotsiana ireo omby alatra ireo izay paikady izay dia misy teboka maromaro zay ho ataova indondraraha ho an'ny fitandrona ny fandriam-pahalemana ato anatin'ny groupement ny atsimo andrefana anisan'izany ny ady amin'ny famotsianany omby alatra eo ihany koa ny ady amin'ny famotsiana ireo basy izay tsy ara-dalàna izay mitokotina any amin'ny faritra rehetra any eo ihany koa moa ny ataontsika hoe ny tranga varira zay a anisan'ny tranga anisan'ny manahirana atao amin'ny faritra atsimo andrefana indrindra moa fa ny eo amin'ny izay hita matetika amin'ny distrika ny tuyara 2 eo ihany koa araka ny fantatsika ny ady atao amin'ny dorotanety ao anatin'izay rehetra zay moa dia mazava ho azy a
miady amin'ny kolikoly izay atao hoe anisan'ny mampirongatra indrindraindrindra ny ady, ny asan-dahalo a sy ny resaka famotsiana ny roa teboka roa izay voalaza teny ambony teo reo. Ho jerena manokana ihany koa ny ady amin'ny dorotanety, nilaza ny teo anivon'ny zandarimarim-pirenena fanaovana hetsika manokana ihany koa ny fanarenana ny tsifandriam-pahalemana amin'ny kommune ny Toliara faharoa. Fa mila ovaina sy atsaraina ny paikady adiny amin'ny tsy fanjary sakafo ahafahana manafoana izany eto Madagasikara raha nitatitra ny vovona ny fiarahamonim-pirenena anatin'ny ina andro any. Mbola sarotra ny ahatratrarana ny fampihenana ho valo amby telopolo isanjato ny tahany tsy fanjarian-tsakafo eto Madagasikara amin'ny taona ho avy raha ny vokatra misy amin'izao. Antony tsy maintsy andrafetana fomba fiady vaovao raha ninambara ny firaisamonim-pirenena tafiditra ao anatin'ny anaovana ezaka ny fampianarana ny mponina eny fotony ny fomba fisakafoanana, eo ihany koa ny fanomezana asa sy fidiram-bola ho an'ny fianakaviana sahirana. Fanadihadiana ary mbola ambony ny tahan'ny tsy fanjarian-tsakafo eto Madagasikara na eo aza ny mpiantsehatra amin'ny ady amin'ny tsy fanjarian-tsakafo maro. Anisan'ny mbola ahitana tahambony amin'ny fatry ny afovoan-tany raha nitatitra ny vovona ny firaisamonim-pirenena inona. Mbola mila anaovana ezaka ny fampianarana ny mponina amin'ny fomba fisakafoana ahafahana mampihena ny tahan'ny tsy fanjarian-tsakafo. Ny inona moa izany amin'ny mahavovona ny fiarahamonim-pirenena azy mazava ho azy ho an'ny dimy taona manaraka tsy hiala lavitra amin'izay efa nofaritana hatrany am-piandohana. Ny anamafisana ny sisikevitra hamerenana indray a ny tsy fanjarian-tsakafo eo amin'ny laharam-pahamehan'ny fitondram-panjakana malagasy miainga any fotony, izany hoe any amin'ny kommuna, ny distrika, ny faritra ary mipakatra aty amin'ny firenena mihitsy. Ny heverinay fa ilaina ny manamafy an'izay sisikevitra izay satria tatoato misy variana ihany ary tsy indraindray tsy tadiditsika ny fifandraisany ny fanjarian-tsakafo sy ny fampandrosoana ny maha-olombelona sy ny fampandrosoana ny firenena. Akoatr'izay a ny tokony ny anamafisana an'ireo fanentanana ny fotony a amin'ny fahaizan'ny olona misakafo. Mila manova sy manatsara paikady entina miatrika ny dimy taona manaraka ihany koa ny fiarahamonim-pirenena ahafahana mahatratra ny tanjona apetraka amin'ny ady amin'ny tsy fanjarian-tsakafo. Afaka fotoana fohy izany hoe amin'ity volana novambra ity izany a dia horakotra ny ina ny faritra rehetra eto Madagasikara. Andehanangatran'izay a ny any amin'ny faritra Betsiboka sy faritra Sofia. Ny zava-dehibe hodinina manitan'ity telo andro ity zany a dia eo aloha izany ny fijerevana ny zava-bita nandritra ny tamin'ny taona sivy ambin'ny folo sy roa arivo sy roapolo sy roa arivo ty. Ihona zavatra vita, ihona koa nefa zavatra tsy vita anatin'ny izy ary a andinika ny totsika hoe ny lamin'asanay ho amin'ny taona raika amin'ny roapolo sy roa arivo. Ho fiaraha-mitady hevitra sy paikady hatrehana ny ady amin'ny tsy fanjarian-tsakafo manatanteraka fivoriam-be eto Antananarivo ny firaisamonim-pirenena anatin'ny vovonana ina. Fa misy ny hetsika izay ho tanterahana ao Mananjary manomboka ny telopolo oktobra ho avy izao, isan'izany ny revinatmi izay ho tanterahana ao Sorafa hotel ary ny fampisehoana iarahana amin'ny hidamama sy hidatikoatra izay atao amin'ny le picado. Efa ao anatin'ny fikarakarana ny hetsika izay efa nao isan-taona aty Mananjary amin'ny vanim-potoana toy izao ny mi events revinatmi izay tanterahana ao amin'ny Sorafa hotel ny alina faraky amin'ny telopolo ny volana oktobra ho avy izao. Ny 30 moa izany a araka ny hitantsika azy zao dia anatin'ny fanomanana tanteraka mihitsy izay somary enjakenja ihany zany préparation par rapport an'le fotoana kely zany izay nazoanay autorisation tamin'ny commune fa mampanantena hatrany izay eto amin'ny miaventsa fa tsy maintsy hiezaka anatolotra anome zavatra tsara hatrany zany surtout raha resaka 31 revenetmi zany no resahana. Efa tsika angamba efa nita tamin'ny taona lasa reny a ny fespeso izay eto aminio dia tsy niena ny amikely angamba ny ranomaromarina kokoa fa na samihafa azy kely araka ny hitantsika any amin'ny dokam-barotra any dia ny fisian'ny événement sportif mba anomezana lanjany izay mananjary milalao izay. Ny apart ny événement sportif moa dia misy amin'ny premier novembre zany a animation gratuite de plage izy io misy fifananana maro samihafa ao concours de danse zumba zany hoe araka ny tenin'izay mananjary milalao dia miaraka milalao eo daholo zany ny fianakaviana rehetrarehetra amin'io
miaraka amin'ny groupe vanitika zany anatiny ao dia misy invité surprise ihany koa. Ny 30e moa zany araka ny natao dia manomboka izy io amin'ny 7. Amin'ity moa zany dia hiezaka foana ny sokatra alohan'izay satria efa presque installé daholo ny bar zany dia afaka tonga aloatsika. Somary manentana foana ho antsika zany aleo tonga aloha satria ny toerana zany ohatra ny somary tsy araka moa zany ny seza zany dia zay tonga aloha angamba ny mahazo toerana tsaratsara kokoa. Ny miezaka manatsaratra any zay zay angamba nary mampanantena antsika fa tsika publik ny mananjagny milao zany fa tsy ho diso fanantenana zany amin'ny evenement io. Ty moa zany efa teneny foana rehefa amin'ny fanentana ohatran'izao dia manentana antsika mpony mananja rehetrarehetra amin'ny resaka sécurité tsika zany mitodika amintsika daholo ny mason' izao tontolo izao amin'ny fotoana io ka tokony asa modely satria mananjary milalao zany anatiny efa manany lazany kokoa ary afaka mirehirehtsika zany fa milamy mananjary fa raha sanatria moa zany misy gavigavy zany dia fa efa ny fampiresaka daholo zany fa misy sécurité amin'io mba hanomezana ny lama zany ho antsika rehetrarehetra mba hirovan'ny zanaka ny zany sy ny fianakaviana manontolo. Ho famalifaliana ny vahoaka atao reny fihiboana dia isy ihany koa ny kabare izay ho atao ny 30 ny volana oktobra ao amin'ny hôtel Picado sy fampisehoana izay ho atao ny 1 volana novambra eo amin'ny kianja tsinanany tresor izay iarahana amin'ny damama sy datikotra. Ny zavatra momba n'ity fety izay anasana ny damama sy datikotra ity a dia événement izay ataonay izay eto Mananjary dia izy io a tsara mariana aminareo fotsiny hoe misy zany ny kabare izay ataonay ao amin'ny Picado amin'ny 30 dia premier plein air dia izay zany ny fisotrony lanonana dia mba mangataka koa izay zany mba ho an'ny vahoaka ny Mananjary izay vahoaka Mananjary mahay mandray olona vahoaka ny Mananjary mahay mirahina amin'ny zavatra ohatranotony mba mba ilaminy tsika ary manasa anareo ampanajany izay mba hanatrika izany fety izany fa Mananjary mahafinaritra ary Mananjary madeo tia dia mifaly tsika zany amin'io fotoana io. I kabare zany a dia manomboka amin'ny 21h hatramin'ny sa mety minuit 1h dia mirava angamba ny arakaraky ny ambiance dia ny premier moa zany mazava ho azy a partiran'ny 15h iny zany fa mba isin'ny filaminana dia mampiditra loha foana zany zahay amin'io fotoana io iry amin'ny atsinanany tresor. Iry voateny amin'ny tambazotra tserasera kosa no arahantsika avetrany izao. Lehilahy miisa dimy, mpividy, mpamboly, mpitatitra rongono ny tratran'ny zandary avy eo anaby rano ifasy tao maro amaly Ambilobe. Rongono milanja 75 kilao sy toeram-pambolena rongono mirefy 3 hektara nahitana rongono 2 alina fototra no sarony. Mipejin'i Clement Sarary Nirina mampafantatra sy misaotra an'Andriamanitra fa nahazo rary ndreo mpivarotra teo amin'ny esplanade. Nivondrona vaovao faran'ny fil d'info ofisialy eo amin'ny sarin'ny polisy pirenena mampafantatra COVID-19 tsy fanarahana fepetra. Androany maraina dia miisa 4,700 indray ireo tratra tsy nanao aritava. Maromaro indray ny tratran'ny polisy pirenena tsy nanao aritava androany, miisa 4,700 izy ireo. Taonina saina nanadio ireny faritra misy mipropanjakany ireny. Ireo tsy nahazo kifafa kosa dia nasaina ny karakara bozaka amin'ireny faritra maintso ireny. Tao ihany koa anefa ny nitsipina poti taratasy sy fonon-tsakafo, bonbon, biscuit eny amin'ny lalambe fandehanan'ny mpandeha tongotra eny. Na dia efa mandray ny andraikiny aza ny polisy pirenena dia ilaina ny fahatongavan-tsainan'ny tsirairay aro ny tenany sy ny manodidina azy mba tsy hiverena ny fahasairanana izay efa niainana teo aloha. Nivondrona vaovao faran'ny fil d'info ofisialy mampafantatra. Araka ny vaovao azy dia fantatra fa ho atao zaridaina sy toerana maintso mahafinaritra ity toerana iray Etsibeoririka ity fa tsy araka ny tsaoninihinana ely fa amidy amin'ny karana na natao boksa ka namidin'ny mpitantana ny CUA toy ny teo aloha.
Ny vondrona vaovao faran'ny file d'info ofisialy mampafantatra. Efa miverina amin'izay zany ny dimidimy isaky ny seza anaty bus. Rehefa nandalo polisy dia ao mba manao seza rivotra kely daholo ilay seza volamena. Ny vondrona vaovao faran'ny file d'info ofisialy mampafantatra. Nanome dérogation spéciale ho an'ny délégation ivoirienne ny aviation civile de Madagascar mba hahafahan'izy ireo miditra eto Madagascar amin'ny fotoana anaovana ny lalao ifandonan'ny éléphant de Côte d'Ivoire sy ny Barea ny 17 novambra. Vondrona vaovao faran'ny file d'info ofisialy mampafantatra sy mamboda mba asio solution fizahay tsy afaka milahatra amin'ny 150 ralle nefa amin'ny 3 ora maraina dia efa feno 50 raisiny. Tsirarina. Mpavaon'ny fanatanjahantena dia namoaka ny anaran'ny mpanampiazy ny mpanazatra ny Barea Madagasikara Nicolas Dupuis Androany sy izy izany fa ny mpanazatra Léonie. Efa mambolana maro no nanara-maso ny fomba fiasan'ireo mpanazatra rehetra teto Madagasikara ny tenany raha ny nambarany ary ny antefa tany amin'ny mpanazatra Léonie ny safidiny. Fanambarana moa izay nataony Nicolas Dupuis nandritry ny fandarana tanjaka manokana izay hoarahinao manontolo eto amin'ny TV Plus Madagasikara ny alahady voalohany volana novembre izao amin'ny Enura arrive. Voilà ce qu'il y a un indigné. Faites ça, Vanizé. Pour revenir à mon assistant, vous allez savoir en avant-première parce que j'en ai parlé à personne excepté à lui. Hein. Donc, je vais proposer ce que le coach Léonie soit mon assistant au niveau de ce rassemblement. Tout du moins, pas forcément en Côte d'Ivoire parce que déjà les billets sont pris, mais pour le match. Retour à Barre Academy. Est-ce que vous pouvez nous expliquer pourquoi ce choix ? Pourquoi ce choix ? Parce que depuis plus d'un an et demi, j'habite à Madagascar et que je vais sur les terrains. Et que je regarde les entraîneurs faire. Et que parfois même, je vais voir les entraînements. Et que je trouve en cette personne-là et en ce coach-là des qualités, de grandes qualités. Voilà. Fa mahakasika an'izay fampafantarana ny mpanazatra izay notendreny Nicolas Dupuis ho mpanampiazy izay hatrany any koa dia omenanao ireto arany hoe inavy ny lalana ny lalovany Léonie mialohany izao fanendrena azy izao nozarany mpikambana iray eo anivon'ny Fédérationna Malagasy ny taranja baolina kitra moa ny mahakasika izay ihany ny mombamomba azy. Izy moa izany izay tsisa fa mpanazatra ny U17 ny CJSOI assistant ny coach Uska Foot assistant ihany koa ny coach ny équipe ny FCBP any France izay sady entraîneur ny Kinga Sport an'Alamanga ihany koa ary titulaire manana ny licence B zany eo anivon'ny confédération africaine ho an'ny taranja baolina kitra raha ireto lalana ny zorany ireto no jerena dia fa maromaro ihany ireo traka efa ananany mialoha izao nanendrena azy eo anivon'ny fédération izao. Mahakasika ny baolina kitra teo fa mahakasika ny fifidianana ho filohan'ny CAF no namaran'ny filohan'ny CAF ankehitriny Amad izay nanambara tamin'ity androany ity ny ariva teo tamin'ny enora sy sasany fa nanapa-kevitra ny mbola irotsaka ho kandida ho filohan'ny CAF na ny confédération africaine ny baolina kitra ny tenany izany hoe Amady ny fédération malagasy ny taranja baolina kitra ihany koa dia nanolotra azy ho amin'izany toerana izany ho fidiana indray ho an'ny efa taona manaraka arak'izany dia mbola kandida ho filohan'ny baolina kitra atya Afrika i Amady. Ary izao tsika izay fampalalam-baovao izay hatrany koa sary dia lafimaovao hafa tanteraka dia hisokatra ho amin'ny taona ho avy ny orinasa Siranala ao Morondava raha nitatitry ny governora ny faritry Menabe. Nofana tanteraka ny fifanarahan'ny fanjakana sy orinasa Sucoma izay nitantana ny orinasa teo aloha vahiny mpampiasa vola notsongaina no nahazo ito orinasa ity araka ny fifanarahana amin'ny fitondram-panjakana tsy maintsy andray mpiasa ao Morondava ihany koa ny mpamatsy vola indray ny orinasa ho hiatran'ny governora efa mandeha ara-dalàna ihany koa amin'izao ny famatsindranony Dabara ao Morondava. Sorabarjona sitraka randrianarisoa.
Mbola betsaka ny dingana tsy maintsy atao ny orinasa andray an-tanana ny orinasa Siranala teo aloha ao Analaiva Morondava satria potika tanteraka ny trano misy ny ozinina ny fitaovana efa tsy misy intsony hatramin'ny fambolina fary efa tsy hita intsony ihany koa na izany anefa efa misy ny dingana lehibe natao ny fitondram-panjakana ahafahana mamerina ny orinasa sy ahafahana mamerina ireo mpiasa voaterina nijanona tamin'ny asany noho ny fampiteniny orinasa Siranala. Efa misy ny vahiny mpampiasa vola andray an-tanana ity orinasa ity amin'izao ary farafahatarany dia sokatra amin'ny taona ho avy ny orinasa Siranala Analaiva Morondava hoy ny governora ny faritra Menabe. Efa misy ny ataontsika hoe dingana lehibe efa nataon'ny fanjakana ary efa fantatra ny investisseur na preneur handray ny Siranala io zany fa mbola tsy tena hoe avoaka ampampiamaso moa ny anarany efa saika andalo tatia izay preneur anao ny handray ny Siranala io zay fa nisy an'le olana resaka vol Air France Air Madagascar teo dia tsy tonga tatia Morondava izy tonga dia niverina tany an-dafy efa fantatra fa sisy ary misy ny investisseur handray an'io ary anomboka tsy ho ela ny fisokafan'io Siranala io manome tokony vahoakany Menabe mihitsy ary zay moa ao anatiny ao mahafantatra tsara fa angamba amin'ny heritaona farafahatarany dia hanomboka ny processus ahafahana mi-réhabilité sy manatsara dia manokatra ny société Siranala. Namaly fanontaniana mpanao gazety mikasika ny famatsindrano ny dabara an'ireo tanimbary Morondava ny governor tsy misy olana intsony ny famatsindrano amin'izao raha toa ka olana goavana mipetraka ity teo aloha. Raha tamin'ny fotoana tongavapeto moa dia azo tenenina ihany hoe tsy dia nandeha amin'ny lohany ny fitantanana izay dabara azy satria samy nanao izay tiany atao ny na ny mpitantana anazy a na ny mpisitraka n'ilay lakandrano efa natao ny fandaminana nisy ny fanarenana dia tsika miteny zao a milamina tsara ny fitantanana ny lakandrano dabara io ary angamba ny miara-mahita ary miara-maheno nareo fa tsy misy tsony a ny menimenina mikasika an'izay a resaka dabara zay. Amin'izao fotoana zao a fotoana makely tena kely ny rano ary antsasany mihitsy zany debiny dabara amin'izao dia tsy maintsy miditra amin'izay hoe le tordo zay a zany hoe herinandro ny tapany any ambony dia herinandro ny tapany aty ambany a mandeha tsara izay tordo zay a tsisy ny menimenina. Tsy maintsy vanatrany ny olana miseho sy mitranga ao amin'ny faritra Menabe ary izana hitondra fampandrosoana ho an'ny faritra ny vahaolana entina hoy ny governor Andriantsoa Serge Lucky. Mbola betsaka ny dingana tsy tetibolatra amin'ny 70 tapitrisa euro ny famatsiam-bolana tolotry ny vonona eropeana anamafisana ny faharetana ara-pambolena na resilience agricole nandritra ny entaona no faharetana ny tetikasa hanatsarana ny tontolo iainana sy ny fambolena amin'ny ankapobeny nanomboka ny taona 70 sy 2000 hatramin'ny 23 sy 2000 tontolo iainana mahery ny 2 alina sy 1 hetsy hektara no tafiditra ao anatin'ny fitantanana maharitra na gestion durable noho ity famatsiam-bola avy amin'ny vondrona eropeana ity 5 arivo sy 6 alina kosa ny faritra arovana mbola mitohy ny fanaramaso ny fanatanterana ny tanjona fanatrarana ny tanjona ao anatiny ity famatsiam-bola ity hoy ny BACE hoy na ny bro manokana misanana ny fifandraisana amin'ny any ivelany eo anivon'ny ministera ny toekarena sy ny fitantanam-bola. Fa misy kosa ny mikonokonona korotana amin'izao fotoana izao ao Fianaratsoa ho ny filohan'ny fikambanana politika iray. Mpanao politika sy mpanambola no mambadika ity fikonokonona nakorotana ity hoy ny fanazavana misy olona avy ao amin'ny fitondrana ao ihany koa miaradia amin'izy ireo amin'n'ity fikonokonona nakorotana ity ka anairan'ny fikambanana ny mpitondra tanora no karamaina hitarika ity korotana ao Fianaratsoa ity hoy ny filohan'ny fikambanana mikirany bolasy ary fidirakotomanana. Misy mikonokonona korotana amin'izao fotoan'izao Fianaratsoa ny filohan'ny fikambanana politika iray nambarany fa tokony omaily ny mpitondra fa misy ao anatin'ny fitondrana miara-dia amin'ireo mpanao politika sy mpanambola mikonokonona ity korotana ny Fianaratsoa ity. Ampiasan'ny volana izy ireo ary anakarama tanora hitarika io korotana io hoy ny filohan'ny fikambanana politika. Amin'ny maha filohana ny toko ahy jerevo ny kany Fianaratsoa jerevonareo a ny zavatra misy satria misy olona manomana fanakorotanana manomana korotana volena ao amin'ny faritany Fianaratsoa nefa miafina ao anatin'ny fitondranany sasany
tsy miseho ny sasany fanotanorana lefeny aloha ka raha maina volakely ka miantso a manao antso aminareo a mba jerevo jerevonareo kaiky raha ataovy ny ankety fa vonona ny tenako hijoro amin'izay zavatra marina rehetrarehetra ilain'ny fanjakana mikasika an'io zavatra io matsapa teritery sahady zahay fa henoana manomboka maraina 24 sur 24 7 sur 7 tsy haiko 30 jours ngamba mety mbola hitoy io ny appel telefonikako sy ny fianakaviako zay vie priveko zay fantatra anay hoe iza ny ao ambadika an'le izy androany nampafantatra ity fikonokonona nakorotanao amin'ny faritanin'ny fianaratso ity ny fikambanana politika iray andeha raha antsika kosa ara zao ny eoara hoe JL432 est la solution à vos besoins. Transports locaux, marchandises, divers, enlèvements, colis et les déménagements. Contactez-nous selon votre zone. JL432, la confiance a une préférence. Signe. La saveur ultime des fruits. Signe. Tao, avelao andaitra, hitanao fa ho afaka ireo volo ary alefaka miditra nisa arivo ariary fotsiny. Siny. Ny menaka Elvia Soja na tournesol dia miantoka ny kalitao an'andronao. Sakafo mifandanja sy ara-pahasalamana, ampiasao ny Elvia Soja sy Elvia tournesol. Siny. Miara-mitana samy salama, miara-mitana manamboatra lavapiringa. Siny. Bijouterie ravaka amin'ny vidy volamena. Antaninarenina ambany pharmacie Pergola. Telefony 034 12 512 04. Manolotra ho anao. Moteur, action. Zao le tsy mihitsy le mandeha tsara misakafo. Fa mena 45 minitra mena sakafo mbola ka zay mihitsy zay fa ela be koa nge zay niava sakafo teo fa le mpiara mandeha oay na mahitako ny ray a taty nefa tokony efa holany anko be de mapoaka ho akoatrany ara saririnandra angaty le hoditra akondro maninina anao e tsy saly le tena mandoto tanàna sady mandoto tontolo iainana mbo alaivo le hoditra akondronao ny ara tehirizinao anatin'ny hoanin'io le izy sady manana baraka an'le soferany izy sofera fa na voatenga fa voaezera tena miaona olona mitakaaina mihitsy miaona tsisy tokony mialonana anao amizay fa akondro anakiray miaona zao avaza fetra le akondro sady tsy malala fomba tendakanina atao anaty tsika nge fiara fitaterana agnety e mamba mihinana desera hitanao ka isoratsy io tsy avy sakafo anao mbola misy hoay mbola misy manga miaro le misy zareo fafinanako azy tany zay tany ambanivohitra raha zoky a aleo raha ngam mba teneno izy amin'ny mahasoferanao dia mba teneno zavatra ohatra n'izao fa sady vritra be atao anatin'le tomaetsabe ny jere ve tontolo iainana jere sy mba inao alaivo le hoditra zavatra nanarinareo teo tsy mba manana sase kely asianao amle hoditra anao izy janona ry soferanasady misafotafota be anaotako misafolitikaomisafotafota zany eo manerikaaaana be jery sady manerika be za doka vaoka io izy aha tsy andraiko za fa andraiky sosofera ny olo loatra zao ve ny ampiampiaraohotany misy tately rehetra velona tsy miana tany ampahanina izy tsotsy zao fa tonga mahaiza miaina raha ngafa tsy fahaizamaina angelanginao nge miara-miaina amin'olona ato e tômôbila fitaterany ity fitaterabahoakatsika be raha misay andeha voyage de zavatra mamofina be ohatra n'izany no entinao fa manina nefa raha janona aloha iny e sady mba lay nareo ve dia tsy tonga saina amin'le zavatra ririnareo any amin'ny velany any aza masika be fa ampiremiko ty any dia fa tonga ny tamatavy mihitsy ndray ty vao hoaniko nao tsany tsy azo tenenina mihitsy ve mbola misy raha iambo farany andanganao voka mihitsy aloha lafa okaloha tia misy miantso a zoky aloha raha fa efa janoko le manga tsy misy miantso za fa zaky tiana aloha fa zafotsikaloha ny loto no fiandohan'ny valanaretina malala madio malala fomba ajao ny asan'ny mpanadio tanàna coupé dans la boîte dia zay ihany koa namarana ny fampahalalam-baovao ny tsy aleaty mametraka ny veloma mandrapitafandray ary tompoko lasa itompoko avy veloma tompoko